filira, fitsipika, literatiora, riba fanabeazana, malagasy ranoray, filira, iresahana ireo fomba fanoratra, fiforonana ny teny, ireo fiteny marina, fanazavana ny atao hoe kanto, ny karazany sy ny firafitra, literatiora isaparotra, kabary sy ny sisa, famelabelara-kevitra, fanorona ny fomba isan-karazany. Filira, isaky ny alatsinainy amin'ny 10 ka hatramin'ny 12 ora. filira, iarana amin'ny tsilavina Jules Dimby ny aina. Tanatin'ny fandarana filira isika amin'ity alatsinainy sy amin'ny 20 jona 2024 ity ny fandarana filira moa mazava ho azy dia mizara roa mazava tsara ihany koa ka ny atsasakadiny voalohany dia hitondrana famelabelara-kevitra ary ny atsasakadiny faharoa kosa dia andraisana ny SMS sy ny antso mivantana avy aminareo. Noho izany dia zao azonareo atao sahady ny mandefa ny SMS hoanay izay mifotorenitra amin'ny lohahevitra izay fampizarantsika izao. Arabaina ianareo avy amin'ny fobe momba ny teny any Akademia Malagasy tonga soa tanatin'ny fandarana. Rabatoko. Araka izay dia ny riba zany no iarahantsika eto satria ny zareo izay manana andraikitra eo anivon'ny fobe momba ny teny Akademia Malagasy miandraikitra ny riba no miaraka amintsika eto. Ny maro fotsy izay no fampiresantsika eto. Ny maro fotsy, ny mitokana kely maro fotsy ho fantaritsika eto. Olona ve izy ty sa biby sa toerana satria raha mieritreritra ilay hoe maro fotsy dia mieritreritra hoe biby ary ve zany no tenenina ao anatin'izay sa sahala amin'ny ahoana satria izay foana ny eny matetika eny. Ny ankoatran'izay koa hoe faritra iza no tena ahitana an'izay hoe ny maro fotsy izay manao ahoana sy manao ahoana tantarany. Dia ireo no fantaritsika ho amin'ity androany ity eo ianareo anohatra SMS hoanay amin'ny alalan'ny 033 08 850 02. Ndao aro mazavantsika mahakasika an'izay inona marina le ny maro fotsy. Ny maro fotsy aloha zany eo misy miteny hoe faritra ny maro fotsy, misy miteny hoe foko ny maro fotsy. Matetika tsika rehefa miteny ny faritra Ambatondrazaka iny na faritra Paraparavola dia ho aiza ianareo dia hoe ho any Antsianaka izay. Le Antsianaka zany tenenina eto faritra. Nefa le Antsianaka misy ihany koa hoe faritra honenan'ny Sianaka. Le Sianaka foko, ny Antsianaka zany faritra. Ka ity maro fotsy ho resahana eto ity, eo koa miteny hoe faritra maro fotsy, faritany maro fotsy. Azo atao hoe toerana zany ny maro fotsy kanefa ny raha zohina ny tantara dia maro fotsy anarana foko anankiray. Tsy voalazo anatin'le foko 12 aloha zany ny maro fotsy kanefa amin'ny azo atao hoe foko ihany koa izy. Ny maro fotsy dia faritany anankiray atao hoe afovoantany izy io. Raha ny faritra misy azy aloha, ny faritra misy azy atsimon'ny faritra misy ny Tsimihety ny misy azy, ary faritra andrefan'ny faritra Antsianaka. Dia ny atsinanany indray ny avy ao Boina, faritra Boina zany. Dia ny avaratra andrefana misy ny faritra Merina. Dia tena hoe afovoantany zany misy ny faritra maro fotsy. Dia nahoana moa natao hoe izay le faritra misy azy kanefa raha ny hoe ny rahana zany indray hoe maro fotsy anarana foko, anarana ponina zany. Dia manahoana indray aloha ny tantaran'izay. Ny maro fotsy lazaina araka ny tantara dia hoe tsy maro fotsy aloha ny anarany tamin'ny voalohany fa maro mainty. Dia ry zareo mpifindra monina avy any faritra Sianaka zany no tena lazaina fa hoe maro mainty. Dia rehefa nandeha ny eo moa zany misy an'lefiny ady any anatin'ny faritra any
maro ny olona no mifindra-monina dia ireto maromainty reto no isan'ny mifindra-monina nandeha nitady izay faritra izay toerana hoe honenany dia tonga tao amin'ny faritra afovoany io izy dia nofatany tao ny andiana omby efa misy andian'omby eo zany hoe io faritra io aloha zany tamin'ny voalohany hoe faritra isan'ny faritra tsisy ninona mihitsy tsisy mponina fa ireo andian'omby ireo no nofatany tao dia ireo andian'omby ireo no nataony hoe maromainty dia io zany nitovy ny anaran'ny olona izay tonga monina tao sy ny omby nofatany tao dia eo amin'izay zany hoe mitovy ny anaran'ny mponina maromainty samy maromainty dia ry zareo mponina tonga avy any no nanofa ny anarany hoe marofotsy satria ilay andian'omby no atao hoe maromainty dia io zany hoe inona zany ny maromainty zany ny maromainty dia ry zareo avy any Antsanaka no hoe tonga voalohany tao kanefany rehefa taty aoriana mandeha ihany ny andro sy ny taona dia tsy ny zareo avy any Antsanaka ihany no tonga ny findra-monina tao fa ireo manodidin'ireo hoe misy ny avy any amin'ny Sakalava misy ny avy aty Merina ny io raha voalaza fa hoe ny Fazimba izay isan'ny nandositra avy aty amin'ny Merina dia nandeha nonina tany amin'ny faritra io dia eo koa ny faritra avy any Tsimiety, Sakalava, Merina, ny Sianaka izay zany tena amin'ny faritra io faritra marofotsy io dia nahatonga ny anaran'ny zareo hoe marofotsy dia ny tena nahatonga ny marofotsy ihany koa zareo nanjakan'ny tamin'ny fanjakana Andrinampoinimerina sy ny fanjakana Radama ny zareo avy aty Merina zany aloha ny mponina avy aty Merina nandeha nifindra tany ny ala izay fanasaziana nataon'ny fanjakana mpanjaka moa zany ny Andrinampoinimerina no isan'ny nanao an'le fampinomana rehefa misy ny fitsarana tao amin'ny olona rehetra eo amin'ny tanàna dia nitsokan'izay nandositra izay fampinomana izay ny akamaroan'le mponina dia nahatonga ny zareo hifindrany amin'ny faritra io hitany hoe faritra mbola tsisy mponina dia toy izany koa tamin'ny andron'ny Radama ny andron'ny Radama indray misy an'le fanandevozana nanjaka loatra ny fanandevozana tamin'ny andron'ny Radama dia tsy mahazaka n'le fanandevozana ny akamaroan'ny olona dia ny alan'ny faritra misy azy nandao ny tanin-drazana misy azy mihitsy dia minasan'olona any amin'ny faritra io izay zany natonga ny olona ho maro tao amin'ny faritra io faritra tao hoe marofotsy misy anam-pinazana manam-pianao raha faritatsika azafady ny misy vanim-potoana ihany azo aminavinanany hoe oviana marina zany tena ny orona teo amin'ny faritra io ireto marofotsy ireto misy zava-dehibe nitranga taloha tao aloha ny fahatongavan'ny fanjakana ny fiorerana fanjakana Sakalava Amboina ny nanorona ny fanjakana Sakalava Amboina mako dia olona avy any Sakalava Mena be ihany Andriamandisoarivo izay ny mpanjaka voalohany tao Boina ka rehefa tonga tao izy dia izy nanorona nametraka lalàna marobe ary izy olona nahery ka lasa resiny daholo reo le mponina manodididina teo reo dia rehefa resy moa dia fanaovana ny olona resy taloha dia ampandoavina hetra dia ny sasany indray fanjakan'ity Andriamandisoarivo ty nitatra tany Antsianaka
atrany mijareo Bezandroany dia lasa maro zany ny olona izay tsy mahatanty an'le tsy maintsy mandohevitra dia tsy maintsy manao fanompona dia ireny oloreny misy lasa nitsoka hoe raha zao taony mandositra dia aleo ialany ty aiza nandoa hiatran'izao ty dia misy zany olona mitsoponenana misy anton'izay dia misy izay le ny anjareo sakalava aloha zany zay no natonga azy lasa mifindra ako amin'ity faritra Marofotsy ty nandositra ny fanjakany sy fitondrana enjakenjana nataon'Andriamandiso arivo ary araka voalazantsika teo hoe izy na nitondra fanjakany hatrany Antsianaka sy hatrany Bezandrano dia zareo Tsianaka ihany koa zany misy maromaro nitsoka be ihany koa tsy nahatanty an'le fitondrana. Ny avy aty Merina indray tamin'ny andro Andrianampimerina araka voalazany namantsika aina teo dia nisy Andrianampimerina nanao lalàna izy ny mpanjaka voalohany nametraka fehezan-dalàna teto Madagasikara dia misy sazy be dia be tany-sainy ao ka misy koa tsy mahatanty an'ireny voasazy ireny dia lasa mitsoka mandositra miala baty Merina. Ny vazimba moa talohan'Andrianampimerina dia efa nisy nitsoka dia efa nandeha menavaratra andefana foana ny fandosiran'ny vazimba dia nitombo raha zavatra ao tonga indray radama voalohany zanak'Andrianampimerina izy ny tena nandresan'ireo Sianaka dia tamin'ny androny radama voalohany tena betsaka ny satria radama voalohany koa tsy vitan'izay hoe mampandoha hetra fa izy nanao miaramila dia maka olona nanao miaramila izy ka enjakenja zany taloha dia misy olona tsy mahatanty an'izany dia mitsoka tamin'ny andro radama voalohany tena betsaka zany zareo avy any Antsianaka nitsoka nandeha ka nambany andrefanao izy zay mpilazainy azy satria taorana malalaka zany io le ambany andrefana Antsianaka io araka ny namaritany namantsika aina azy teo mako avy aty Antsinanana zany misy an'ireo Sianaka ny faritra loatra iny any andrefana misy an'ireo Sakalabany Boina. Sakalabany Boina nandositra ny fitondrany Andriamandiso arivo sy ny mpandimby azy. Ny avy aty Imerina ny avy any Antsianaka nandositra ny fahefana Andrianampimerina sy radama voalohany. Ny avy aty Imerina ihany koa ny alan'le didy enjana tamin'ny Andrianampimerina sy tamin'ny radama dia nitsoka nandehanakany koa dia zareo tsy mihety any avaratra ireo koa dia misy korotana moa dia lasa koa zareo mifindra dia io faritra io anelanelan'ny renirano Mahajamba sy ny renirano Betsiboka ka azo lazaina zany hoe faritra Sakalava izy io fa ao Antsinanana Boina izy Antsinanana Sakalava tsy azo lazaina hoe faritra tsy mihety izy io satria tsy mihety any avaratra dia io faritra io aty tsy mihety tsy azo lazaina hoe faritra Merina ihany koa izy satria ao avaratra andrefany Merina ny misy azy tsy azo lazaina hoe tany Sianaka ihany koa satria any andrefany Sianaka misy azy ambany andrefana zay ny tena mpilazan'ny Sianaka azy dia raha sanaratany koa zany le hoe Marofotsy le hoe ambany andrefana zay zany no dia araka ny lazainy namantsika aina teo ry zareo avy any Antsianaka ny tena voalohany anisan'ny findramonina maro be nandehanakany misy aza mpanazary anankiray Randreanombelaza zay Randreanombelaza zay nahatarika vahoaka be dia be mihitsy niaraka ny findramonina niaraka taminy nentiny nakany ambany andrefana dia izy moa mampanazary azy mpanazary moa raha fantatsika amin'ny ankapobeny ndretatsika ombiasa ihany koa zany fomba filazana azy dia ino zany mahatarika olona izy dia nahatarika olona be dia be io
andrenombe aza io dia izy koa manatantara manokana satria hoe nozon'ny raina izy satria le radama voalohany le sery andrenam-pinomery raha tany an-tsenaka malaza manko hoe manana sampy mahery be ny sianaka dia nangatahany radama voalohany hoe meonay ny tsiambara telony ny sampinareo dia tsisy namery zare sianaka fa rahandrenombela aza nanome dia nozon'ny raina izy dia lasa izy ny alavy any an-tsianaka dia zay le nitarika olona be dehibe zay dia izy no anisan'ny nalaza tamin'izany koa zay natao an'le misy karazan'olo samihafa to atao raha araka ny tantara ihany koa hoe tsara tanàna no reny vohatra io faritra Marofotsy io nefa ny tanàna sy ny faritra malaza dia Andrimena zany raha avy Atsianaka no tena akaiky azy zay no mbolaza zany mihitsy ary misy anara-tanàna malaza ihany koa any rehefa tonga tany zareo Marofotsy dia nanorona tanàna lehibe anankiray izy mipetrahany io anara-tanàna andreo dia nataony hoe Ambotry Marofotsy dia petrahan-drareo tao dia lasa nalaza be ty faritra Marofotsy ty fa zay ny nampiavaka kosa ny radama tamin'le mpanjaka hafa rehetra dia zao radama molona mpandehandeha izy tonga tafika nandeha tany amin'ny faritra Marofotsy io izy zao zavatra tsapany io tany io tany malalaka be vitsy mponina tany tamin'izany le mpitsaotsaponenan'ny fotsiny le tany anefa lonaka tena lonaka azo volena tsara mihitsy ary mahavelona omby satria maniry bosaka tena le azon'ny omby hoanina tsara mandavan-taona dia nanapa-kevitra radama fa hoe ty taorany ho raisiny ihany atao anisan'ny fanjakany dia nametraka omby tany izy omby maromaro napetrany tany misy taorana samihafa dia ireo ombon'ireo izy hiandry an'ireo any ary dia nahita hevitra radama ireo olona efa mipetraka orao nataony hoe aleo reto ny mpiandry ny omby sady miandry ny omby reo nasaina mambolo ny tany dia mpiandry ny tany ihany koa zany dia lasa mifatra zany ny fanjakany radama dia nisy olona sasany mbola nalefa radama anakany aza hanampy an'zareo rao zao ny kabary nataony radama ianareo atya ambany andrefana ty taninareo ty tany malalaka be ka inareo nefa mbola vitsy mipetraka eto ka noho zany na izany izy tonga eto mbola andefa olona makany aza dia misy olona mbola nalefa ninakany mihitsy mandehanareo mipetraka any ambany andrefana iandry ny omby kaninareo dia ambolonareo hipetraka aninareo tena atao voanjo mihitsy zany dia zany re olorao misy anarana andian'olona nataony radama hoe kalo anavahana zany kalo anavahana zany andian'olona nalefa mifanjakana sady miaramila ny sasany amin'izy ireo zany hoe sady miandry an'le taorana no sady mamboly sady miandry omby tena olona apetraka ho anjanaka an'le tany mihitsy atao voanjo dia zay mbola kabary nataony radama andreo hoe mbola vitsy ianareo ka noho zany zao no zavatra ataoko aminareo ianareo tsy voatery andeha miakatra makany an-taninarivo manao fanompona tahaka ny olona sasany taloha rehefa hoe anao misy fanompona atrany Betsileny olona mandeha tongotra makaty an-taninarivo dia tsy miakatra ny merinareo zay zaradama manao fanompona
fa eto ihany nareo manao mpanomponareo eto mamboly miandry ny tany a miandry ny omby a zay de zay zany nataon'le olondrao ka na izy olona tonga eto izy de raisina somatsara eto ny izy olona nandevozin'olona taloha ka afaka mitsoka izy satria mitsoka an'le fanandevozana mahazo azy ka raha tonga aty aminareo izy tsy azo atao andevotsony fa tonga de olona afaka fa mitsorakeloka mitsorakeloka fao be zany andeha le mpandositra reny raha misy olomeloka ihany ko izy ka nitsoka izy nisy eroka nataony tena amin'ny fahatra nisy azy ka tapa tonga aty aminareo izy de tsy olomeloka tsony fa raisinareo izy de ataovy miaramonina aminareo de zay nahatonga an'le hoe tsara kosa ndray zany zavatra zany izy ny olona zay nampitombo be deabe ny olona tao ambany andrefana tao maro fotsy ohatran'izay zany a anisan'ny tena napalaza ny faritra maro fotsy io ary razoiny zany a tamin'ny andro fanjakana andrina zany zavatra zany nitranga fa io faritra maro fotsy io zany a faritra raha fiteny azy am'izao fotoana iainantsika zao faritra demokratika satria tsisy fanavakavahana an'izan'izy ary tonga de mora afaka ny olole na ny olomeloka taloha zany hoe andevo miaviteny zany mako satria ny taloha raha misy olona andevozana de eo izy manompo n'le olona mividy azy eo izy de rehefa teoriana nefa lasa mba manan-kareny ihany ko le andevo de misy izy manana omby zato de misy oabolana zay le oabolana ozy izy le tompon'le andevo manana omby zato ny tenany aza anako maika fa ny ombony zato de ohatran'izany zany a de efa maritra fotsiny zany ka omby zato azy zany tsy mahafitra an'le olona akory fa zao ny didin-dradama raha misy andevo mitsoka tonga aty aminareo ka hiavo tena omby dimy no alohany de afaka izy ka azy andray no hita ohatran'izany any efa taorina be omby a omby dimy no aloha de afaka ianao dray zay no nampitombo be deabe ny maro fotsy azo iverina ihany ko zany fa tamin'izany nisy ny politika ny fifindramonina sy ny fiahina ny tena zany mihitsy ary indrindra ny fanatsarana ny fiarikarena zay ka ile zay fanatsarana ny fiarikarena zareo zay sady ny lamina ny fiainana tany ny vanarina azy torana maro fotsy ito teorina de natao tany mandry satria ny lamina tsara ny fiainana tany mbola anarany anakiraiky io zany zany tany mandry zany de be ny olona nakany zay tonga tany de tamana any de mandry zay raha ohatra zany ka efa nisy ny hoe resaka fitanahana ara-politika ohatran'ny zao tsika moderna ankehitriny zao a de raha dama zany nisy anonrain'izay le resaka hoe fifindramonina sy ny resaka sosialy zay zava-dehibe zany amina fianankiray entina mpandrosoana tsara ihany nafatarina ny tantara sala am'izany ahafahana misintona lesona sahady hoe ay ve tsy ny fianarana very amindry kandisiny tetra ary ivelany ary no entina mpandrosoana ny teferiny anty fa ny eto de mipetraka ankehitriny zany le hoe tsy fahalalana ny tantara de efa isany anankiray tsy hampandroso ny firenena fa raha fantatra sala am'izany zany ny tantara inoana fa anjara biriky lehibe reny ahafahana mampandroso ny faritra tsirairay misy ataontsika hoe fomba manokana ve mampiavaka an'le hoe maro fotsy ny aloha tsy voalaza le fomba manokana fa eo amin'le raha zay
zay voalaza rehetrarehetra zay no zohina dia hita mihitsy hoe nisy firaisan-kina tao satria ny mpanjaka radama zany na ny tonga tao a dia tena hoe nanao zay ampandrosoana n'le faritra mba hisiany firaisana eo amin'ny mponina rehetra zay tonga monina ao amin'ny toerana io mifindra monina ao amin'ny toerana io tsy misy tsony ny tombo sy ala tsy misy tsony ny hoe ambony sy ambany fa dia mitovy daholo ny olona rehetra zay tonga monina ao a dia noho izany dia misy zany le firaisan-kina araka ny voalazan'ny Andriamatoa Benoît teo moa zany hoe faritra demokratika zany dia tena hoe misy fiombonana mihitsy eo zany a raha amin'izao efa fandrosoana sy fivoarana eo amin'izao taonantsika aty zao ny 2024 manao ahoana hoe mbola voatazona ve voatana ve a io faritra maro fotsy io ny tazona izay fiombonana izay mba maniry mihitsy ny isian'ny olona avy any hoe milaza hoe mbola misy zany na arak'izay fa miantso zany nareo avy any maro fotsy rehefa avy eo mandefa SMS ko nira fe anareo tena misaotra ny namana aina mihitsy ny antso anareo fa izay tsy dia mbola nisy tany maro fotsy ka miantso olona avy any mihitsy anontaniana iresaka ty amin'ny fandarana filira ty e mbola araka fanontaniana Andriamatoa Tsilabona teo manao no mbola voatazana ve zany fomba fiainana efa demokratika be zany hatramin'izao sa ahoana satria tsika miresaka hoe toerana demokratika ilay izy ny fiteny any mety hoe teny ina raha fa ny ao anaty tahirikevitra hoe teny sianaka varesa sianaka sa tsy mihety sa sakalava sa mifangaro be misy angamba le izy dia efa namany teny malagasy any mihitsy koa zany mitovy amin'le faritra mikeny resahana tamin'ny heriny azy zany misy fitenim-paritra maromaro mifameno zay mihitsy tsy mifamono fa mifameno ao anatin'ny tena zay mihitsy ataontsika hoe zay no namarina ny atsasakadiny voalohany tondrana ny famelabela arakevitra teto dia asika feo kely famantarana aloha hoe fa azo raisina ny SMS sy ny antso mivantana avy aminareo amin'ny lalan'reto fikira anankiroa reto sehatry ny fandraisana anjara antsoratra na SMS sehatry ny fandraisana anjara ampeo na antso mivantana ny 033 08 850 02 na fanareo mandefa ny SMS ho anay 033 08 850 02 miaraba tompoko efa tafiditra mivantana anatin'ny fandarana filira miaraba ny vahiny dia miaraba tika rehetrarehetra pieny foana miaraba mpanao fandara malina be le hoe marofotsy somary nandigny somary petaka eny zany nenge any am'le maro mainty any am'le maro mainty kosa ny tena hitako mahaliana anazy satria misy toerana anankiray izay ary sasa malaza commune malaza tany Andranso zay misy toerana zay atao hoe maro mainty ao fasana moa tena hitandray zay fasana maro mainty tenena zany le maro mainty zany le maro fotsy zany hoe tokony ova maro fotsy koa hoe zany tena anarana satria hoe midingana be zany namety na tonga zay zany efandrosiny zavatra fotsy le maro mainty tonga zatio satria ohatrany somary zay malina kely anazy tsy malaza be le toerana zay ao amin'ny maro mainty zay fasy mipoky tamin'ny Andranso reny fasana be zay dia zareo an'ilay ao ma dia zay somary nalina kely anazy zay dia matakitely fasika rehetra miaraban'ny radio Dombosco telopolo taona makapetaka ento misy fifandrofiny zavatra avy eo sa hoe zavatra samy hafa mihitsy le izy efa nazavany namantsika aina teo ry zareo ny alavanantianaka maro mainty no anarany no nefa tonga tany ambany andrefana izy a misy andehanombo maromaro mako tany atsika maro mainty ny anarany omby andray dia zareo zany nanapa-kevitra hoe ahoana moa tsika andeha hitovy anarana amin'ny omby ohatry ny omby andeha naratsika ovatsika dia hoe maro fotsy
zay fotsiny ke zany natao le maro fotsy. Ary izy le hoe raha mangidy mpitaiza olona tamin'iny faritra iny. Zay zao dia tsy mbola enina mihitsy zay fa raha ndenombe laza ihany efa zay raha mangidy zay sao zay efa tena maheno an'izany. 033 08 850 02 nafanareo mandefa ny SMS. Miarahaba tompoko. Iza moa io zafady. Aty amin'ny filira ianao io zao. Fandara atao anatin'ny radio Tombosiko. Diso izy zany laharana mitovy amin'ilay hoe azov moa. Diso laharana. Fanaritra filira. Tena mampandroso ny fahalalana ny tantaram-pirenena sofa mbola tsy mbola tsy Fandara-pianarana fandaram-pianarana vaovao le namana. Salama tompoko. Foko vela hoe Bezamizana anaran-tany ve misaotra tompoko. Bezanizano toko dia anarana foko. Bezanizano zay ny anarany kandikan'ny zano amin'ny teny malagasy. Ratsakazo madinika fanaovana angim-bolo. Dia raha amin'ny fatateoriana fa tsy tsomo le ataon'ny vazaha bigodi. Fa raha tamin'ny andro taloha zany ny atao hoe ny malagasy zano bigodi karaha zany. Ka io fampiasa na tamin'ny fahatimerina azy zano no anaran'le zavatra rehefa famoranja-azy. Tandremany manko ny volo mba tsy anidina fa riny ny tena manimba zaza le atao famorana. Dia mba hitazomana ny volo tsy aniditsidina dia asiana zano anarana fomba fibangona volo zany tamin'izany fotoana zany. Fa ny bezanizano tena bezanizano tena zany mihitsy ny tena fomba fiainana andavanandro. Dia zareo ny tena satria tena mandava-taona zany dia eny foana ny azy ny zano eny amin'ny lohany eny. Dia reny olona bezanizano reny. Dia bezanizano daholo iny faritry Moramanga rehetra iny ange misy ny bezanizano. Ireo mpandala sy mpakafy toka moa zany tena mahafantatra le afa izy tony avy any Bezanizano reny toka ireny. Ny 020 22 443 90 na ihany koa ny 020 22 442 09 nafanareo miditra mivantana anatin'ny fandahana resaka momba ny hoe ny maro fotsy isika no resantsika eto dia ny ankoatran'izay ny 033 08 850 02 nafanareo mandefa ny SMS. Manahoana daholo eo ianareo ato mahafinaritra kosa zany anaran-tanàna zany dia mety mbola misy fady ve zany ihany. Ny fady zany eo misy fady ve tsy fantatra aloha zany satria araky ny tantara dia olona mpiavy daholo no mponina tonga ao mety samy manana fombany izy fa io zay no tena iantsoina hoe raha misy olona avy any maro fotsy mba tianao fantatra hoe misy fady ve ao zay tonga miteny eto tsy mahafantatra loatra an'izay fomba izay. Misy anam-pianazy fiaina mana-penoany misy fady mampantatra ambany fady any ambany andrefana mihitsy aloha zany zay hatramin'izao tsy dia misy rehetra tahiri-kevitra na fahanana matapantatra an'izany rehetra zany. Fa dia variana fotsiny koa tamin'le hoe afaka ery koa zany fomba fiainana tany zany fa tena na indray ila ny olona tany. Finaritra hoana manato ary le hoe babay amin'ny tendrombohitra lehibe aty aminay io inona ny tiany eo ambara hoy nomena avy any Soarano Fokotany Vangaina. I babay toko dia anarana Avona. Avona andrefa ny Merinatsa izy. Dia misy olona taloha nangataka andeha hipetraka tany tamin'ny andron'Andrianjaka zany. Tany amin'ny taonjato fito amby folo. Dia nalefa n'Andrianjaka izy dia anary mipetraka any. Fa nafinaritra an'ilay inga io zany le hoe babay. Dia mipetraka teo izy. Dia akaiky ny babay misy Avona anankiray koa Lohavohitra. Dia lasa indray inga io andreny teo rivo ilay anaran'ny inga io. Lasa indray izy nakany amin'Andrianjaka
mba akoragabo lovoatra ty izy izy andrenza babay efa lasanao omenanao koa ve lovoatra de lasa ohatrany de lasa fitenena izy teorina hoe sady hoanao daholo ve babay sy lovoatra ka zay ny fantatra fotsy aloha mombany babay hoy lena manahaty hoe ilay resaka hoe voko sakalava sy voko tsy mety reo a somary misy manambanimbany a ny voko hafa tompoko salama ho ianareo ato inona ny apasan'ny malo apasan'ny malo ndray a eto Antananarivo io ndray tantara tamin'ny andron'Andriamasina Valy io nisy zazavavy anankiray tsara tareto eto Antananarivo teto ny tamin'izany Rondro zay ny tena anaran'izy io kanefa nisy tsara tare be de tena fandrombahana ka nisy ranga anankiray mpanan-karena be avy eo Mirina Atsimo io ranga io natao hoe radoaka manan-karena be izy de lasa izy anambady any Rondro de raha tsy sambaina raha tsy sambaina ohatrasa zay manko ny tenara raha tsy saramba zay tsy saramba no anarana ramatoa zany hoe tsy mitovy amin'ny saramba be bahoaka izy fa tena miavaka de avy ingaradoaka zany a efa nanome volo izy nanome aingo izy fa anambady any raha tsy saramba de inisy tovolahy anankiray nefa i tovolahy anankiray io ndray a avy any Merina Avaratra io de io ndray a mba ohatrandehatra any koa izy mba naniry any raha tsy saramba de taiza ndray kosa ndray raha tsy saramba ity tohatra ny tovolahy mbola tovitovy taona aminy fikaradoaka efa somary zokonjokony ndray papasosy moa ndray bogosy zay misy de lasa niaraka tamin'ny imalo ndray a raha tsy saramba de tezitra eo pomban'izy roalahy ny pomban'izy roalahy ny avy atsimo pomban'ny radoaka de avy any Avaratra pomban'ny malo de natahotra Andriamasina Valy nonainao izy manko nanambatra ny Merina efatoko ka hoe raha resaka ady ohatran'izany be amelona ndray ny tsy fakazona de tarika ady poko de izy izy Andriamasina Valy ovako ny lalàna i raha tsy saramba atao vehivavy mifidy lahy mba tsy tonga le hoe ny ady lahy zalahy de alao raha tsy saramba nifidy isany tiano vadiny amin'izy roalahy reo de nanaky an'izay daholo zany ny lehibe teo an-tanàna de zao no natao ranony kopa io amin'ny ranony kopa io a dia ny avany any Ilandretsimo ry zareo pomban-dradoaka ny avy aty amin'ny Ilany Avaratra ry zareo pomban'ny malo de nalahy ny Rondro raha tsy saramba apetraka amin'ny lakana anankiray de mena fivoy izy de nataritana ndraiky ny ampivaondrana aloha le lakana de kabarina am'izay izy zao ny didiny mpanjaka ianao a savody izy tianao vadinao amin'izy anakirorao eo anao de zay ale anao dia zany no izy de zany Rondro voizy ny lakana aloha nakaty amin'ny imalo to lasa ny malo ny eritreritra rehefa izy tohatrany efa nahazo lasa nay mivoizy ny lakana andeha natsimo lasa ny radoaka ndray lasa ny radoaka de doaka fa tsy doara zafady de nentiko de natao de farany olona ny teny tsy maintsy zao taona zao fa fidiony anankiray isa ny tena tianao
io izy irondro ataoko harena ahoana re ahy aloha faty am'izay tiako de raha tsy zakany amin'ny malo de araka voalaza ny tantara sasany de lasa vadiny malo izy de ifasany malo apasany malo ao malo sy irondro no milevina ozy ny tantara sasany misy nay rehefa milaza hoe raha iradoaka ihany no lasa vadiny ka de eo zany tsy mbola fantatra nde marina fa de zay moa mba naleko teny apasany malo tsiry azo mivady nytan'ny olona teny hoe iza marina ny tena ato ia mifantanina mipetraka ato hoe nisy anaka ve zany mizara roa sa ahoana misy ale nakany amin'ny faritry maro fotsy de misy le eo amin'ny toerana eo ihany aza misy ka misy anaka zany le Tanosomboangy ireo manko ny tena anisany nandosotra andradama de ireo nitaritin'le mpanazary le fandraisantsika te raha andrenombela aza de misy avy any ilany andrefana loatra iny eny aparaparavolona rehetra iny sy atanambe any iny ilany andrefana loatra iny reny tonga de akaiky any ambany andrefana de tonga de fa lasa nandenakany mbola be omby ve zany any olo namanato zay ny ilana an'le olona avy any misy omby manga raha misy avianareo zany de milaza hoe sady mety niendriky ny omby kio mety somary le vavety ve sa le madinika le omby misy karazany ombrin-dradama napetraka tany ny anarany de natao hoe maro madinika miaramba tompoko afaka miresaka ianao efa tafiditra ya efa tafiditra efa tafiditra mivantana ianao miresa efa niandry le tantara mihitsy ny ako zay vao niantso mahafinaritra be meno an'le izy eny saika antaniko hoe aiza mety misy boky ve misy an'le tantara ohatran'le tantarana le tana toerana sy any io eny tompoko misy boky atoranao le anaran'le boky lohateniny sy ny mpanoratra azy eny tompoko ka ny tantara takan'ny hoe malo sy ny karazany voalaza farany teo ao amin'ny boky tantaran'ny andrinina ny misy azy sorata amin'ny opéra calais fa le tantarany maro fotsy tena ahitana azy de ny boky ny soratany Garandramamonjy Frederic ny lohatenin'io boky indray de hoe tantarany Madagasikara isaparitra zay de ao anatin'io misy ny hoe ny maro fotsy fa manana tahiry nefa atsika eo anivon'ny fobe momba ny tena akademia malagasy raha mba ao le olona ny amaky mety afaka mamaky eo angamba izy raha sendra nefa mety misy ao zay salama tompoko le namanata faritra inona kay zany no misy any zany maro fotsy zany de fandresana teo any tenena hoe afotany fa tsy fantatra hoe faritry bona ve zany izy faritry Sianaka sa faritra io teneniny teo hoe ambany andrefana de ny Andrimena ny tena faritra malaza aminy faritra eo anelanelany Sianaka sy ny faritra Sakalava faritry bona zay io zany tena tsara tanàna zay kio nanarany renivohitra zareo tsara tanàna raha misy olona avy any de mba miantso hoe commune ninona ianareo district ninona faritra inona ihany keo maro tanàna any misy an'izany maro Tsipoy maro Papango Betrandraka zavatra mahatamana daholo zany ke olana manato inona tompoko natonga an'ilay hoe isandra aby fa andoha rano maintso isandra soasoa avy any faritry Betsileo indray zany any resaka isandra ka eo aloha tsy mbola tena afaka miresaka an'lizy zao fa ngamba oriana kely jerentsika hoe inona no momba ny isandra inona ny tena tonga ilay fitenena hoe may ambondrina indray resaka raha baolina kitra tena tovy tamin'ny andron'ny fanjanahantany iny ka zareo ambondrina malaza amin'ny fanaovana
rugby moa tena ataondrano nalaza tamin'izany ka misy koa nefa atao ohatra amin'ny resaka baolina kitra ihany koa izy io ka ry zareo ambondronareo nisan'ny ekipa nalaza tamin'izany izy amban'ny stady sy ny karazan'ireo dia rehefa ny mampiavaka an'ireo mpilalao an'ambondrona dia zao dia rehefa tena hitany fa tena efa akaiky ny firavana dia lasa ingeny izy miezaka mamono baolina be dia be na ohatra hoe efa somary resiresy izy ohatra hoe efa natafidiran'ny olona baolina roa na telo izy dia hoe izy fitenena tany may ambondrona lasa am'izay izy mamono baolina miarabo afaka miresaka ianao efa tafiditra mivantana salama tsara izahay eny tompoko mahafinaritra be le fandarana dia faly miarabanareo tomposka raba tompoko ohatra mba manaliana ana le hoe babay sy lovoatra teo satria za mantsy tamin'ny 90 tany petraka teo amin'ny babay le hoe vangay dia nahaliana anazy izy hoe tamin'izay zany mipetraka tao vahiny zay zany tamin'ny toeran'io fa le babay ohatrany mba misy ohatrany hoe tanàna manakasikasina zany zany izy io zany nataoko mpandinihana satria mbola kelikely ihany tamin'izany zay dia nitompo tanàna tao moa zany nandray anay ara-dalàna tsara fa tsy nisy hoe fanavaka vana satria zay matsy avany atsimo ia dia tonga tao zay dia nafinaritra dia tao le babay sy lovoatra matsy le resaka ia dia ohatrany nahaliana kely le izy afinaritra le fandarana eny tompoko makasitraka indrindra ie makasitraka tokotea aiza moa le faritany be zanozano faritany be zanozano toko dia manodidina ny moramanga aloatra mangoro zay zao ny faritra azo lazana azy am'izay fotoana zao lasa manontaniatra ny amin'inona indray le olata filira avy aty Toliary aminay aty misy olona manana karazana maro fotsy koa olona avy izy avy any ve hoy izy ireto olona aty aminay reto zay zao zay tsy fantatrisa mihitsy fa tsy maintsy le olona mihitsy no anontaniana isika bavaka izy no afaka ilaza ny tenany hoe avy any am'le maro fotsy resahany ty ve ry zareo sa avy aiza tovy am'le hoe misy fasany maro mainty ihany koa le nitenenina matsika teo ato izy milaza manao hoe inona ho natonga an'le hoe volavo ohatry ny afo natongana indray resaka fa taty amin'ny andro andrena-pinomerina iny misy ny mpanafika avy any andrefana sakalava moa matetika manafika avy any andrefana tamin'ny merina ary sakalava avy any andrefana zany izy ny tonga dia mba hitsenana ny sakalava sady ampandrenesana ny mponina sasany dia nametrahana olona ty amin'le avaona atao hoe atongona mbola ao atongona hatramin'izao dia zao no natao tamin'le mponina rao rehefa mahatazana fahavalo ianareo dia manaova donakafo dikan'izany a mahalala zany ny atetanarivo sy ny manodidina hoe misy fahavalo tonga any dia lasa daolo amin'izay mandeha mamonjy anareo any ny olona ka ny mponina tao taloha mako mitondra anarina hoe zanakalon-drano zanakalon-drano zany zany a olona taitaitra moramora taitaitra ka ry zalahy misy zavatra tazany olona matazana olona fotsiny izy tsy fanta raha roatra na fahavalo na oana tonga dia adona ny afo dia azakazaka zany manodidina makeny aminy misy iny afa avy eo tsisy nina loatra mandona karery zalahy efa misy mahataitaitra azy dia farany olona leo fo lavaotry ny afina tongona zay be biby ve ho ny tao ambotra biby tao sa inona na tonga ilay hoe ambotra biby ambotra biby toko araka amin'ny voalazany tantara tena mitombona aloha dia anaran'olona le natao hoe rabiby ka izy io
anarana slamo izy io Habib dia io Habib io zany slamo mipetraka tao ary efa nahay momba ny fanandrona izy io ka izy efa nahay kadiny hoe isaky ninona ny tinana ny volana. Miaraba tompoko. Afaka miresaka ianao efa tafiditra. Eny tompoko. Ya izy indrindra afaka manohy ny resaka ao ianao. Mba mitany kely aiza pasany malo le fasana hoe pasany malo tompoko. Rehefa tonga tanàna eo mihitsy ianao dia afaka manontany ny olona dia atorony olona le fasana. Ie, zay makasika an'iny any tena mahaliana fandahana le namana makasisaraka sosokevitra kely dia mba mety ve raha atao antsoratra amina boky hojifaina ny fandaharana io dia miankina amin'ireto namana miara-miasa reto zany no ahafahana manao an'izay fa io kosa efa nresahana hoe misy an'ireo boky zay nanaovana fikarohana efa azonareo zany atao ny mijery an'izay ary le hoe fady ambany andro makeny amin'ny nosolonjy dia ko fanahoana misaotra tompoko. Io resaka fady ambany andro misy faritra sasasasany eto Madagasikara misy an'izy io. Ny anton'izy io manko dia tamin'ny andro radama voalohany hoe fandresantsika tao. Izy tena anisan'ny mpandresy faritra maromaro mihitsy satria izy ny voalohany nanao miaramila nge. Ary izy nanana tafika goavana be misy hatramin'ny 5,000 no olona nentiny ohatra tamin'izy nanafika tany amin'ny faritra amin'ny Betsimisaraka sy tany Menabe dia izay tany azony dia metrahany komandy dia asiny miaramila mipetraka any dia rehefa miaramila ireo manao zay fatany fa mety fotsiny any dia izy moa lasa ohatrany hoe misy manao miopefy zany ny sasany misy miopefy ny sasany manaroatra fahefana ny sasany dia nanjary tsy tiany olona le izy fa manjary hoe reto ambany andro reto. Anara-tanàna ve ilay hoe Antsianaka fa le mpanao lido mantsy tena miteniteny foana misy ma. Io le tenenina teo tsy hoe tsy faritra fa ny anaran'ny foko no itony hoe Antsianaka. Zay no miteny voalohan'olona. Zay Sianaka ny foko Sianaka ny dia Antsianaka ny anaran'le taorana misy azy. Zay. Inona ka no nahatonga ny anarana foko hoe tsy miety? Tsy miety nahatonga ny tsy miety indray nisy sakalava manko no zara rota teo aoriana. Dia misy natao hoe zafiny fotsy, misy natao hoe zafiny mena. Dia amindreo misy somary mifanabakabaka ry zareo. Ohatra hoe zafiny mena milaza ny teny ambony kokoa. Dia ny zafiny fotsy zany somary ambaliny. Dia misy zafiny fotsy nandeha mandisitra zany rehefa hiadin'le sasany dia rasa miperaka tany amin'jareo tany. Dia fanaon'olona taloha manko rehefa misy mpanjaka mody mandry dia hitezana ny volon'ny vahoaka mihety ny olona ka nisy ony mpanjaka zafiny fotsy maty dia nasaina ny bory ny olona dia zareo tsy nanaiky dia zay dia nanjary namena anarana tsy mety reo zay ma tsy mety azy mandrakizao sady tsy mety manapaboly izy any tsy nanaiky an'ilay dia tsy mety izy sady tsy mety. Salama tompoko mety 4 kilometatra miala eto tanà moa zany misy amaro fotsy dia ny mbola tsy azo tsy dia mbola tany loatra mihitsy mba ahoana reny fihevitry ny vahintsika misy antso tafiditra namany fihevitry ny vahintsika makasika ny Coliseo izy dia tsy mbola any loatsika izao misy anarana tanàna hoe maro voalavo eto amintsika inona mety nahatonga an'izay ire nahatonga andrena nge dia mazava ho azy le trangany izy tao mihitsy
be voalavo zany teo taloha e zay na ohatrany misy lazatsika teo hoe misy torina teo maro papango, misy natao hoe maro tsipoy, misy atao hoe be trandraka, de ohatran'izany hoe maro voalavo. Any aminay misy hoe maro lalitra. De misy maro voay ohatra, de ohatran'izany. Nieritreritran' izay resahan'izay le hoe maro lalitra fa ilay toerana eo amin'ilay hoe maro lalitra fametrahan'ny olona zezika. De tena betsaka lalitra tokoa aloha e satria zezika mando no mbola voavana voaka avy any amin'ny faritra no miaraba tompoko. Ya, efa tafitra mivantana afaka miresaka tompoko. Afaka miresaka ianao efa tafitra. Salamat sara tompoko. Ona azafady. Inona kay zany ny tena nahatonga an'le fanaovana tsika le ponina efa voatany ambany andro. Ay 10 minitra eo ny ananantsika. zao ny mpanjaka maro taloha dia nitondra anareo masoandro, dia takany misy hira mbola tabela toy ny kira sasany ohatra hoe rana valina voalohany zao nataon'ny mpihira hoe masoandro tso rana valina manjaka, zany hoe masoandro zany ny ilazana ny mpanjaka taloha. Dia ny mpanjaka zany masoandro azy dia ny amin'ny lanitra ny misy azy, eny ambony eny izy, avo izy ka tsy misy mihoatra azy na izy na izy. Dia mpanjaka taloha mihitsy nisy ny fankabary hatramin'ny amin'ny Andriamasina valina azy anga mizeny efa nisy hoe ny olona rehetra ny mpanjaka no andro izy masoandro, ka ny olona rehetra dia ao ambanin'ny masoandro daholo, na ny zanaka andriana aza zanaka mpanjaka ka tsy mbola manjaka izy tsy mbola azo atao hoe masoandro fa ambanin'ny masoandro izy, ambany andro izy zany. Dia ny olona rehetra zany na izy tsy vaoko zao dia ambanin'ny masoandro. Dia avy amin'izany koa ny avian'ilay teny hoe ambanin'ny lanitra, satria araka lazatsika teo ny masoandro eny amin'ny lanitra ka ny izy ambanin'ny masoandro dia ambanin'ny lanitra dia vahoaka zany ambanin'ny lanitra. Eny ary zay ihany koa no namarina ny fiarahana teto ankasitrahana ianareo avy amin'ny fobe momba ny teny akademia malagasy nitondra n'izay resadresaka nataontsika teto izay. Saorina nareo izay nandefa ny SMS eo ihany koa nareo izay niantso mavantana makasitraka ny namana maro karasamy manana teo amin'ny lafiny teknika tao napitan'ny feo zany, ary ihany koa ny mandrakitra ny tsara izao tena manahary lanto satria dia azotsika atao ny manaraka sy mamerina mijery zany na miaino ny fandaharana ao anatin'ny tranokalan'ny radio Don Bosco RDP.MG dia mametraka izahay ny mandrapiresaka mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Veloma tompoko. Filira, Sivika, literatiora, riba fanabeazana, malagasy ranoray, filira, iresahana ireo fomba fanoratra, fiforonana ny teny, ireo fiteny marina, fanazavana ny atao hoe kanto, ny karazany sy ny firafitra, literatiora isamparitra, kabary, sy ny sisa, famelabelara-kevitra, fanorona ny fomba isan-karazany. Filira, isaky ny alatsinainy amin'ny 10 ka hatramin'ny 12 ora. Filira, iarana amin'ny Tsilavina Julia Dimby ny aina.